Bijouterie Santia, mi-vide Voulamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous présente le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara misakafo tiana rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Oh, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, Green and Healthy Home. Maman Lisa, c'est l'heure. Pas de presto, manolotra anao ny le JT. Presto, maman, coucou. Beurre Montfleury, manolotra anao ny le JT. Dimy amby roapolo taona ny ara-dalana sy ny kojakojana ny moteranao samy solobe horirika ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koréana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Chamsoul manolotra anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Kobai, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobai, 10 ariary ny fonosana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Kobaen manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ankafaliana indray ary no hitsidiana ny tokantranonao tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao ampananjana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany omenanao avy hatrany ary ny lohatenim-baovao anisany nisongadina tamin'ity androany ity. Vola $100 miliara no vatsiana ho an'ny kontinanta afrikana entina mampiroborobo ny toe-karena ho an'ity taona ity hatramin'ny taona 2022. Tanatin'ny fivoriam-be ny solombambaoka omaly no nanambaran'ny filohan'ny antenimera-pirenena fa nahazo fankatoavana avy amin'ny primatura sy ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ny antenimera-pirenena ka isan'ireo hisitraka ny vaksiny. Ny fanaovam-baksiny kosa no ahafahana misoroka sy miaro tena ny divalina aretina ity maro ny firenena tao Eropa no efa navita ny fatra voalohany sy faharoa tamin'ny mponina ao aminy. Anomboka ny faharoa amby roapolo ny volana May ao avy izao ny fandarana téléachat spécial fête des mères ao amin'ny fahitalavitra lasette entina anamariana ny fetin'ireny izay aharitra 7 andro ny fandehanan'ny fandarana izay karakarain'ny Canal 7 Events. Andian'olona misa 420 no voasambitry ny zandarmaria-pirenena no ny firaisana tsokombakomba tamin'ny delila kely izay rendahany tamin'ny fakana kely ny tao Anzorbe raha araka ny fanazavana. Tsy mbola misy toy ny hatramin'izao fotoana izao ny dingana fitakiany Madagasikara ny nosy kely manodidina mialohan'ny 4 jona taona 2022 lasa toeran-tsahivana no fehim-potoana napetraky ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina hamerenana ny nosy manodidina amin'ny Madagasikara amin'ny alalan'ny fifanarahana Matipaika eo amin'ny Rotota hatreto dia nangina tanteraka izany. Nanaitra ny fitondram-panjakana etsy ankilany Otrikavo anao jeritodika ny dingana sy ny fampanantenana nataon'ny filoha Andry Rajoelina mahakasika ny fitakiana ny Ilzepasa ao anatin'izao valanaretina Covid-19 izao. Nangina tanteraka ny fitakiana ny nosy manodidina tatoato. Samy nametra-panontaniana avokoa ny ankamaroany ireo olom-pirenena tsirairay sy ireo fikambanana samihafa miady ny hamerenana ny nosy manodidina manoloana ny dingana manaraka ataon'ny fitondram-panjakana hamerenana ireo nosy malagasy. Nampanantena ny hamerina ny Ilzepasa nefa ny filoha Andry Nirina Rajoelina mialohan'ny 4 jona 2022 saingy tsy totosa izany. Tsy nisy fanazavana ihany koa nomena ny malagasy nandritra ny andro nankalazana ny 70 taona ny fahaleovan-tena ny Madagasikara. Mais j'espère que vraiment avant
la célébration de notre 60e anniversaire du retour de l'indépendance, qu'on puisse trouver une solution par rapport à la gestion ou à la restitution de ces îles éparses. Nazava ny valiten'ny filoha tamin'ny taon-dasa raha nanontany ny mpanao gazety iray mahakasika ny toy ny fitakiana ny Îles Éparses izy. Nambarany fa mbola miatrika ady maiky Madagasikara amin'izao fotoana izao dia ny ady amin'ny Covid-19 izany. Valiteny izay noraisiny otrik'afo fanaovana tsinotsinona ny Malagasy noho ny filoha izay efa nanome fe-potoana ny hamerenana ny nosy manodidina anefa tsy nisy fanazavana mazava. Nambarany filohan'ny otrik'afo fa marisarisa ny fitondrana amin'izao fotoana izao manoloana ny fitakiana ny nosy manodidina. Dia misy an'ilay fanantenana nataon'ny mpitondra fanjakana hoe tsy maintsy governemanta Madagasikara aloha milohany fa 20 volana Jona taona 2021. Mandrakity moa zany zao tsika ny androany tsy mbola tapa-governemanta Madagasikara na misy corona na tsy misy corona mbalam-pirenena tsy maintsy mitohy. Zay akory tsy milaza hoe tsy tokony ho arahina ilay Covid-19 tsy izay ny tiana resahana fa tsy maintsy mitohy foana ny fiainan'ny firenena satria tsika ny hatramin'izao tsy mbola mahafantatra hoe mandrapaoviana moa no mety fahataterana izany aby amin'ny coronavirus izany dia iandry amin'izay ve hatramin'izao aloha izany dia tsy mazava ny tena totsika hoe paikady amin'ny fitondram-panjakana malagasy makasika an'ireo nosy malagasy ireo. Efa nisy ny dingana natao teo aloha ahafahana mamerina ny nosy manodidina ny Madagasikara. Isan'izany ny fananganana komiti iraisana ny taona 2012 izay narahana fivorian'ny mpikambana hijerena marimaritra iraisana saingy tsy nahitana vokatra mazava akory. Andrandrana ihany koa ny anohizan'ny olona amin'izao fotoana izao ny zava-bitany antenimerian-dolona teo aloha mahakasika ny dinika ny nosy malagasy hatrany. Fa vola $100 miliara no vatsiana ho an'ny kontinanta afrikana entina mampiroborobo ny toe-karena amin'ity taona ity hatramin'ny taona 2022 mahatratra $300 miliara ny famatsim-bola hoentina ho an'ny Afrika. Ireo ary no anisan'ny votra tamin'ny fihaonana tampony natao tao Paris entin'ny Afrika miatrika ny vokatry ny tsy mikaretina Covid-19. Hisoroka ny fitotongana ny toe-karena afrikanina manoloana ny fitombon'ny trosa-panjakana tao anatin'ny krizin'ny Covid-19 izay no tanjona voalohany amin'ny fihaonana tampony tanterahana tao Paris naraisana mpitondra fanjakana afrikanina sy europeana anjara. Efa tsapany fiantraikany mavesatry ny Covid-19 eo amin'ny toe-karena afrikanina tamin'ity taon'ity ary ho an'ireo taona ho avy. Raha ny tombatombana natao dia mandidina ny $300 miliara ny famatsim-bola ilaina hatramin'ny taona 2022 hoy ny filoha frantsay Emmanuel Macron. Arak'izany vola mandidina ny $100 miliara ho an'ity taona ity nokasain'ny filoha frantsay angonina entina manampy ny kontinanta afrikanina. Laharam-pahamehana ihany koa ny hanomezan'ireo firenena afrikanina fahafahana mampanao vaksiny miaro ny Covid-19 ny ponina ao aminy. Tsy dia mahatsikaritra fiara-mientana loatra izahay amin'io lafin'io. Tsy vokarina ao Afrika koa ny vaksiny ka marisarisa ny olona raha ny fiheverako azy hany ka ilaina ny mametraka tobam-pamokarana vaksiny ao Afrika entina manamafy io ady amin'ny valana retin'io hoy Félix Tshisekedi filohan'ny vondrona afrikanina sady filohan'ny République démocratique du Congo. Eo ihany ny valana retina saingy hambany iray ihany koa ny asa fampiororoana izay miroborobo ao Afrika hoy ny filoha Macron ka ilaina ny mitondra fanitsina amin'ny famatsim-bola entina miatrika io hambany io. Nanao antso ho an'ny fiarahamonim-pirenena ireo mpitondra fanjakana afrikanina mba hijery akaiky ny vokatry ny Covid-19 eo amin'ny sehatry ny toe-karena sy ny fahasalamana. Vonona ny tady vahaolana rahateo i Europa. Efa nisy ohatra ny fanampiana €10 miliara nalefa tany amin'ireo firenena mivondrona ao Afrika andrefana entina mitondra fanavaozana eo amin'ny franc CFA saingy tsapa kosa nefa fa vahaolana ho an'ny firenena tsirairay avy aloha no tena andrasan'ireo filoha afrikanina tamin'ity indray mitoraka ity.
Fa misokatra ofisialy amin'ny 2 ny volana May ho avy izao ny taom-pitrandrana lavanila 2 saingy efa mitarika resabe sahady ny fipartany taratasy iray mametra ny vidiny kilao amin'ny lavanila efa voahodina ho 5,7 ariary sy mifeny vidiny lavanila aondrana ho $500 ny kilao. Nanao fanambarana ny ombonana ny ministerany vola miaraka amin'ny ministerany varotra manoloana io tranga io fa mbola anatin'ny fandiniana ireo fepetra ho apetraka amin'ny fametrahana ny vidiny lavanila iny ny paritaka iny. Finiavana anakirotana saim-bahoaka indrindra fa ireo mpisehatra amin'ny famokarana lavanila no nanaparitahana iny taratasy iny hoy ny ministerany vola niara-nosony tamin'ny ministerany varotra. Niparitaka teny amin'ny tambazotra antserasera tokoa ny taratasy mametraka ny vidiny 1 kilao amin'ny lavanila efa voahodina, izany hoe efa nandrahoina ho $5,700. Mametraka ihany koa ho $500 ny 1 kilao amin'ny lavanila ondrana io taratasy io. Raha ny fanazavana voaray dia fitaovana entina miasa mbola mila fankatoavan'ny gouvernement iny niparitaka iny ary tsy mbola ofisialy. Ny filan-kevim-pirenena ho an'ny lavanila na ny CNV no mandinika ireo asa ara-teknika mifandraika amin'izany hoy ny fanambarana. Marihana nefa fa ny ministerany varotra no filohan'ny filan-kevim-pitantanana io. Hanomboka ny alakamisy izao ihany koa ny taom-pamokarana ho an'ny Sofia sy Diana raha toa ka amin'ny sabotsy no misokatra ny an'ny Sava. Tamin'ny taona 2020 sy ny taona 2020 lavanila mahery ny 750 taona no naondrana avy taty Madagasikara. Vaovao hafa kosa indray. Naharay taratasy fanalana azy tsy ao anatin'ny antoko Irmara intsony Clémence Sararnirina noho ny fandikan-dalàna tao anatin'ny antoko voalaza fa nataony hinambarany anefa fa tsy mpanolo-tsaina Irmara velively izy fa IRK ary tsy nahafantatra ny fisiany ireo lalàna voalaza ho anodikain'ireo mihitsy. Everiny Clémence Sararnirina araka izany fa paikady indray ity taratasy ity entina anesorana azy tsy ho mpanolo-tsaina ny tanàna intsony saingy ady hatramin'ny farany izy araka ny fanehoan-keviny teo amin'ny fandraisam-peo ny Aina Rabarso sy Stéphane Rakotomalala. Voalaza fa tsy nanaraka ireo lalàna anatiny mifehy ireo mpanolo-tsaina ny tanàna ao anatin'ny antoko Irmary Clémence Sararnirina ka nahazo taratasy milaza ny fandroana azy tsy ao anatin'io antoko io intsony. Milaza nefa ity farany fa tsy mpanolo-tsaina avy ao amin'ny antoko Irmara velively tamin'ny anarany IRK no nahalany azy teo amin'ny toerana io. Tsy nahafantatra raha teo ireo lalàna voalaza ireo ny tenany. Mahagaga anazy zany amin'izao fotoana izao dia lazaina fa hoe ianareo dia nanitsakisaka ny règlement intérieur, ianao moa zany ny teneniny. Ianao dia nanitsakisaka ny règlement intérieur dia gaga ny tenako satria ny ambarany ao anatin'ny taratasy dia hoe ny candidat rehetra dia tokony manaja ny ligne politique sy ny directive ny plateforme rehetra isika rehetra ary manao sini ny engagement sur l'honneur. Ary nitapitra nantaniko ny akamaroan'ny mpanolo-tsaina hoe nisy nanao siniana zany engagement sur l'honneur na nahita an'izany règlement intérieur na nanao sini règlement intérieur ave tsy adaolo ny valiny. Dikan'izany zany amiko dia tsy misy dikany ty taratasy ty. Ary finiavana fotsiny angamba amin'ny fiheverako azy satria zareo ne ka nitory ahy teny amin'ny tribunal administratif izy be ny tanàna anankiray dia président ampokotany TGV any amin'ny 2e arrondissement faro dia angamba ho iaho tsy nahomby ilay ketrika amin'ny fanesorana ny tenako satria namaly foana ny tenako tao anatin'ireo mémoire en réplique mety nanamalinany izay mety ho hevereo fa antony hanesorana dia mety tsy nahomby dia mitady ny fomba hafa indray hitadiavana hatrany ny fanesorana ny tenako tsy ho mpanolo-tsaina. Heverin'ny Clémence Sararnirina araka izany fa toy ny ireo raharaha rehetra nitoriana azy ihany ity taratasy farany ity izay mitaiky hatrany ny fanalana azy eo amin'ny toerana mahampanolo-tsaina ny tanàna Antananarivo. Saingy nambarany fa tsy anaiko fotsiny amin'izao izy fa hiady hatramin'ny farany. Tsy mampaninona ny Clémence ihany koa ny fanesorana azy tsy ao anatin'ny antoko IRK intsony. Ka androany zany dia mampafantatra antsika fa efa namaly tamin'ny voalohany aloha tsy nety niraisiko io taratasy io satria ozy aho hoe tsy afaka manao ny déchéance ary zareo ary mahasanganehana ary matsikaiky ozy izy ao fitenenana hoe Norbert Lalaratsirahonana zany olona tena tokony ary heveriko fa raha aman-dreny mahafelalana kanefa dia manao zavatra ohatran'izao manao sini taratasy ohatran'izao ary ampahafantariko azy raha tsy fantany
fa raha te hanao ny déchéance ana mpanolontsaina izy a dia ny fitsaranana ny juridiction compétente irery ihany no afaka manala tsy ho mpanolontsaina ny tanàna fa izy raha te hanala atso IRK hoe aloha io Clémence io tsy atao IRK tsy avela miteny amin'ny IRK tsony tsy maninona atsaiko zany fa ny hoe hanala kosa tsy ho mpanolontsaina dia miala tsiny kosa fa tsy afaka manala tsy ho mpanolontsaina tsy ahivina fa mbola miandry raharaham-pitsarana eny anivon'ny paky ihany koa i Clémence Rarinirina amin'ny 7-10 ny volana jona ho avy izao toy n'ireo fitoriana maro samihafa nataony teo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra azy ihany izany. Fa no tanterahana tetsy amin'ny lapamaintsina nosikely androany fandaniana ny tolo-dalàna mahakasika ny fananantany sy ny fandrefesatany izay naroso ny filohan'ny vaomera ny fananantany Naivo Raolodina maro ny tombony azo avy amin'ny fahalaniny ireo tolo-dalàna vaovao ireo raha araka ny fanambarany etsakilan'izay nefa dia tsy fanao tefimaika ny raha tahaka izao amin'ny mahazava-dehibe azy raha ny hevitry ny maro anisa ireo olona noho izany dia tsy maintsy naverina na sy mpantsiana indray ny lalàna ary mbola miandry ny fankatoavan'ny filoham-pirenena mialohan'ny andiniana azy tanteraka Rina Fanirisoa Stéphane Jakotomalala. Lany tao anatin'ny tsangatanana nataon'ny olona ny maraina teo ny tolo-dalàna mahakasika ny fandrefesantany naroso ny filohan'ny vaomeran'ny fananantany Naivo Raolodina ho afaka isehatra eo amin'ny fandrefesantany amin'izay ireo mpiasa-panjakana sy ireo navita fianarana mahakasika izany manomboka izao maro ihany koa ny tombony ho azon'ny vahoaka amin'ity lalàna vaovao ity mbola ho asimpantsiana kosa nefa ny tolo-dalàna mahakasika ireo boky rovitra manamarina ny fananantany izay niteraka aia tamin'ny ankamaroan'ireo olona nandan'ilay tolo-dalàna. Rehefa lany tsomatsaka mivoaka zany lalàna iny dia afaka mandrefy tany amin'izay géométre-mpanjakana dia ho fatatsika amin'izay zany fa tsy misy tsony ty le zay manana metatra ty dia manefy mba mahazo asa ihany koa mivoaka any amin'ny fianarana atsy expert ma-expert azy zany ary miala amin'izay ny ahian'ny vahoaka amin'ity le mifangalangalan-tany ity zay zany tena zava-dehibe amin'iny géométre expert iny mikasika lay bokovitra moa zany tsy hoe tsy laninana le izy sanakao fa gagy loha zany nga manadiady mety ny antemerandolona hoe mbola misy resaka amin'ny fijery azy zany resaka jeu de mots le izy dia mbola iverinao amin'ny commission dia jerena zay hoe reto zany mety voambolana mapetipety kokoa lavana le lalàna tsy zay fa mbola hidinianao amin'ny commission le izy dia vitany eo amin'ny commission dia verina plein air. Zava-dehibe eo amin'ny malagasy izany fananantany sy ny mahakasika ny tany izany ka tsy tokony atao ambany zavatra mihitsy hoy ny filohan'ny antenimeran-olona nefa raha tamin'ny ady hevitra tsy azo atrehan'ny mpikambana mihitsy moa ny fandaniana izany ny maraina teo rehefa vita izay dia tapaka fa hoaverina ny amin'ny mpanao lalàna ity tolo-dalàna ity mba ahafahana mikatsaka ny tombotsoan'ny be sy ny maro. Tsy azo lanina atao tefimaika zany na maimaika dia nanapa-kevitra zany ny ato amin'ny antenimeran-olona fa dia hoaverina any amin'ny commission ny mpanao lalàna zany commission juridique eto amin'ny Sénat zany ny fandiniana ny tolo-dalàna io mba ahafahana indrindrindrindra manatsara an'le tolo-dalàna io zany indrindrindrindra moa zany dia araka ny lazaintsika ihany ny atsika ny fomba fiasa ato amin'ny antenimeran-olona dia tombotsoan'ny daholobe aloha vao atao hoe tombotsoan'olo mihitsy ka ny tombotsoan'ny daholobe dia ny vahoaka zany no miandrana izy io dia tena mila fandiniana lalina. Efa antampitrisana izao ireo olona mitaraina ho manana olana amin'ny fahasimban'ny boky mirakitra ny fananantany eny amin'ny tribonaly izany no antony adiana ny mba handaniana ity volavolan-dalàna ity mbola haritra hatramin'ny enim-bolana na mihoatra ny fanitsiana izany indray raha nambarany teo anivon'ny olona androany. Tanaty fivoriam-ben'ny solombam-bahoaka omaly kosa no nanambarany filohan'ny antenimeram-pirenena fa nahazo fankatoavana avy amin'ny primature sy ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ny antenimeram-pirenena ka isany isitraka ny vaksiny antsitrapo ny fanaovam-baksiny ary safidy ny tsirairay tsy ny solombam-bahoaka rehetra no marisika amin'ny fanaovana ity vaksiny ity ankoatra io dia maniry ny hanafatra vaksiny ihany koa ny sehatra tsy miankina noho ny fahitana fa
kely tsy mahasana ny vahoaka rehetra ny fatra izay afara ny fitondram-panjakana araka ny loharanom-baovao nenty ny fenoaja Ariana sy Anja Rakotonorainy. Isaorana ny solombavam-bahoaka amin'ny Brickaville ny fandraisan'ny fitenenana izay. Tonga dia valiko hoe tonga aloha ny mahakasika ny vaksiny fa misokatra tsara ho ny solombavam-bahoaka ny fanaovana vaksiny ho an'ny izay marisika hanao an'izany dia ao amin'ny médecin docteur Bernard moa no azahoantsika ny renseignement momba an'izay fa misokatra hoantsika izy io ho ny rehetra hoantsika solombavam-bahoaka. Azon'ny solombavam-bahoaka ataony manao vaksiny araka ny filohan'ny antemneram-pirenena nandritra ny fivoriana amin'ny alalan'ny visioconférence natao omaly. Misy solombavam-bahoaka eo anivon'ny antemneram-pirenena no tsy marisika amin'ny fanaovam-vaksiny hatramin'ny ny andohan'ny resadresaka mahakasika ny fanafarana vaksiny eto Madagasikara. Mbola tsy nisy mihitsy vaksiny dia efa nisy sitrana teto amintsika fa na moa amin'izany le tsisy tension fa misy tension dia CVO no aniko hatrany amin'le ranony hatrany amin'ny cellule to amin'le firenena rehetra namoaka n'io vaksiny io aranga be maty mony teto amintsika fa le vaksiny laza resaka politika. Tsy afaka namoaka antontanisa ofisialy sy nanome atotam-baovao mahakasika ny fizotrin'ny fisoratana anarana ny teo anivon'ny ivitoeram-pitsaboana sy sosialy eo anivon'ny antemneram-pirenena. Raha ny fantatra kosa nefa dia manodidina ny 30 eo ireo efa nisoratra anarana ahazo ilay vaksiny. Misy indray kosa ireo mbola misalasala amin'ny anaovana vaksiny amin'ny mahasafidy azy ary nanambara fa tokony ho fitaratra amin'ny fandraisana vaksiny ireo mpitondra fanjakana izay tia mampitany firenena amin'ireo firenendehibe. Sahala mitereko manoko moa zany tsy dia marisika satria ny london'ny mpisolona aza sy manao azy io dia zavy hanao koa. Mba hitako manao ny filoham-pirenena sy ny premier ministre ben'ny gouvernement sy ny président assemblée zay zany azy vao mety harisika ohatra ka hoe sisy any amin'ny toerana izay aliako zany. Fa raha hanao zavatra ny ireo misy voalohany indrindra raha modely zany zareo na dia hoe misy ny hoe zay agnatin'ny marefo zareo ireo ny filoham-pirenena sy misy ireo atao priorité ny premier ministre sy ny président assemblée ny président institution manontolo rehetra zany. Fa isandreo mangataka ny anafatra vaksiny manokana ny sehatry ny tsy miankina eto Madagasikara. Efa tafapetraka eny anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ny antontan-taratasy mangataka ny fahazondalana manao ny fanafarana. Tokony hisitraka ny vaksiny voalohany ny mponina andrenivohitra ary mihiba hatrany ny tany ny fahatongavan'ny mpiasa miasa noho ny valanaretina. Miantoka ny famerenan'ny fampidinana toe-karena ny fanomezana alalana ny tsy miankina anafatra vaksiny hoy ny filohan'ny fikambanamen'ny orinasa eto Madagasikara. Vaovao mahakasika ny fivoarany tsy mikaretina Covid-19 eto Madagasikara, miisa 3 ny maty vokatry ny Covid-19 omaly raha ny antontanisa nivoaka androany. Tapafatesana ambany voaraikitra tao anatin'ny 2 andro ny fanesy nampiakatra ny isan'ny maty hatramin'ny sin'ny Covid-19 ho 770 sy 700. 750 kosa ny tranga vaovao. Tamin'ny fitiliana natao miisa 470 sy 200 amin'izao fotoana izao mitotaly 750 sy 1,000 ireo mbola manaraka fitsaboana ka ny 170 sy 300 dia manana fahasarotany eo amin'ny sorotraretina raha ny isan'ny voaka androany ihany. Hatreto dia mitotaly 520 sy 300 sy 4 ireo efa voan'ny tsy mikaretina ary 770 sy 700 sy 400 sy 3 alina kosa ny fitiliana efa vita hatramin'ny sin'ny Covid-19 teto Madagasikara. Efa noalefana ny fepetrana izany aza dia tokony omailo hatrany ny rehetra ary anaza ireo sakana ara-pahasalamana efa napetraka hatramin'izay. Tsy vitsy mantsy ireo toerana ahina hiteraka fifampikasoana olona maro izay ahenoana fitarainana amin'izao fotoana izao hoentiny Aina Rabarso sy Stéphane Rakotomalala ny andindiny izay. Mitaraina ny olona fa mbola tsy nahazo alalana ny sokatra ny fiangonana. Na dia efa noalefahina avokoa aza ny ankamaroany ireo fepetra napetraky ny fitondram-panjakana ho fisorohana ny fiparitahan'ny ny valanaretina Covid-19 hatrany anefa no anton'izany ary tokony mbola samy mitandrina ny tsirairay. Na aloha voalohany indrindra zao ny tiako nandrasana amin'ny makristianina ana tokony sokafany fiangonana satria izy ny teny hoe afaka mamoro olona moatrany zato tsy moatrany zato. Inona ny tsy hanokafana fiangonana satria fiangonana afaka
mampiditra olona zatozato restaurant efa afaka misokatra ny PMI bit reny afaka misokatra casino reny misokatra fa maninona ny fiangonana tsy sokafana ary fa ny manaraka an'izay koa tsy mba misy mifanaraka amin'ilay fiboana mba misy hoe masosialim-bahoaka mihitsy. Voalaza tao anatin'ny fepetra farany fa mbola tsy azo atao ny famoriana olona mihoatra ny zato. Tsy vitsy araka izany ireo toerana efa afaka mandray olona maro, isan'izany ireny toeram-pilokana ireny mahasarika olona satria mety afaka azon'izy ireo vola hividianany ny hohaniny anio. Misy ihany fanaja ato fa tsy hoe mitangorongorona, misy ihany le sasany le tsy mieritreritra an'le izy dia to dia sisika koatrany. Manokana aloha zany le izy tsy atahorako fa le ahonanana ny atahoranay satria zay tsy manam-bola ny ahonanana tanana vany tsofokato sasana tanana eto. Mbola tsy afaka misokatra kosa etsy andanin'izay ny toeram-pisotroana sy ny fanaovana karaoke ary ireo toeram-panaovana lanonana maro samihafa. Ny fanaovam-bakisiny kosa no ahafahana misoroka sy miaro tena amin'ity valanaretina ity. Maro ny firenena atao Eropa no efa nahavita ny fatra voalohany sy faharoa tamin'ny mponina ao aminy miaraka amin'ny paikady zero covid izany hoe fiainana miaraka amin'ilay valanaretina io fanafainganana ny fanaovam-bakisiny io. 520 tapitrisa no any no fatra nomeny ny vondrona Eropeana ny 17 Mey lasa teo. Mahery ny 570 tapitrisa ny fatra-bakisiny nomen'ny vondrona Eropeana ny 17 Mey lasa teo. Mitambatra ao ny fatra voalohany sy faharoa. Firenena 5 amin'ny vondrona Eropeana no efa nihoatra ny 10 tapitrisa ireo olona efa vita vakisiny fatra voalohany. Ao Royaume-Uni 9.35 tapitrisa no efa nisitraka io fatra voalohany io. Izany hoe ny 7.20 isanjaton'ny mponina. Ireo 12 taona no mihoatra ihany no afaka misitraka ny vakisiny. Ny any Alemana 3.53 tapitrisa no efa voavakisiny. Ny any Frantsa 9.1 tapitrisa. Ny any Italia 12.57 tapitrisa. Espana 14.57 tapitrisa ny mponina no efa nahavita. Italia koa efa nahavita nampisitraka vakisiny olona 12.57 tapitrisa. Mariana fa fatra voalohany ireo voatanisy ireo. Maro ihany koa ny firenena ao Eropa no efa nahavita ny vakisiny fatra faharoa. Mbola mitana ny lalana voalohany ihany Royaume-Uni eo amin'ny fanaovam-vakisiny fatra faharoa. Hongrie koa efa nampanao vakisiny fatra faharoa. 13.5 isanjaton'ny mponina no efa vita araka ny antontanisana avoakan'ny fahefana Budapest. Manafaingana ny fanaovam-vakisiny avokoa ny firenena ao amin'ny vondrona Eropeana. Antony ny paikady zero covid raha ny ao a Frantsa manokana. Izany hoe fiainana miaraka amin'ilay valanaretina no lahara-pahamehana. Efa ao anatin'ny paikadiny Alemana mihitsy ny fanafainganana ny fanaovam-vakisiny. Izay no antoka iarovana ny tena sy ny hafa. Mamela ireo olona efa vita vakisiny hiditra ao aminy ny vondrona Eropeana. Fa manomboka ny faharoa amby roapolo ny volana Mey ho avy izao ny fandaharana téléachat spécial fête des mères ao amin'ny fahitalavitra lasety entina hanamariana ny fetin'ireny. Aharitra 7 andro ny fandehanan'ny fandaharana izay karakarainy Canal 7 Events ao amin'ny fahitalavitra. Izy ny lalao karakaraina ao amin'ny pejy Facebook ny Canal 7 Events entina hanomezana fahafaham-po ireo mpanjifa. Ny andinindiny ary. Mangitakitaka be tonga ndraiky fetin'ireny ohatr'izay dia maninona kina fetin'ireny na fetin'ny tsireny. Amin'ny fahitalavitra indray no hiantsena ho an'ny fetin'ireny isika miaraka amin'ny fandaharana téléachat spécial fête des mères ao amin'ny fahitalavitra lasety canal 43 UHF 647.25 MHz. Marobe ny tolotra ho hita mandritra izany. Araky ny fahitantsika mandeha any amin'ny dokam-barotra any dia misy ny fandaharana téléachat spécial fête des mères izay karakaranay Canal 7. Izy io dia manomboka ny 12 ny volana Mey izao, izany hoe manomboka ny sabotsy izao ka hatramin'ny sabotsy 7 ny volana Mey izao. Ity fandaharana ity dia natokana ampiratiana ireo tolotra rehetra na ireo entana rehetra ho an'ny neny, izany hoe na ny
kiraro na ny akanjo misy ihany koa ny sakafo ary ireo izay fitaovana rehetra atao amin'ny volo, eo ihany koa ireo kojakoja na ny firavaka, ny bracelet, ny montre dia hita ao avokoa karazana entana maro no afaka jerena amin'io hetsika io koa manasanareo izay mandritra n'io 7 andro io anaraka tsy tapaka ny fahitalavitra la7. Hoaraina isan'andro ao anatin'ny 7 andro ny fandarana ara-barotra télé achat spécial fête des mères ao amin'ny fahitalavitra la7. Misy kilalao atao kosa ao amin'ny pejy Facebook ny Canal 7 Events isan'andro mifanindry andalana amin'ny fandarana io. Isan'andro zany mandritra n'io 7 andro io, zany hoe manomboka ny 12 ka hatramin'ny 17 ny volana May dia misy olona anankiray izay atao tirage. Ny fanomezana amin'izany dia mahazo bon d'achat 20 000 ariary ilay olona izay hosariana mandritra n'io 7 andro io, zany hoe isan'andro misy olona anankiray mahazo bon d'achat 20 000 ariary avy aty amin'ny Canal 7 Events. Mandrina ny 20 eo ireo mpandray anjara amin'ny télé achat spécial fête des mères manasa ny mpanjifa rehetra ny Canal 7 Events anaraka ny fandaharana ary tsy salasala anjifa ny entana ho an'ny reny. Zay inona no andrasan'ny sety tsy mandehandeha ianao fa dia ao an-trano mijery fahitalavitra la7 manomboka ny 12 ny volana May hatramin'ny 17 ny volana May andraso eo fa tsy maintsy mahazo ny anjarany eny fa mila mividy koa nefa na izany ary Fandian'olona misa 420 no voasambotra ny zandarmarim-pirenena noho ny firaisana tsokombakomba tamin'ny delila kely izay rain-dany tamin'ny fanaovana asa fakana-keriny tao Anjorobe sy ny manodidina raha ny fanazavana voaporofo nanana fifandraisana mivantana na ankolaka tamin'ny asa ratsy izay natao ny delila kely moa ireo andian'olona ireo raha araka ny fanadihadiana natao ny zandarmarim-pirenena hatrany. Tratra teny amin'izy ireo ihany koa ny fitaovam-piadiana samihafa izay voamarina fa any mpitandro ny filaminana ny ankamarony. Andro vitsy taty aoriana nahatrarana ny delila kely izay voalaza ho rain-dany amin'ny fakana-kery ny fanesy tao Anjorobe sy ireo faritra hafa. Voasambotra tany Aloatra Mangoro, Betsiboka sy ny toerana manodidina ireto andian'olona misa 420 ireto. Voaroiroy manana fifandraisana mivantana na alavitra tamin'ny delila kely nandritra ny asa ratsy nataon'izy ireo toy ny fampiantranona, fanomezana sakafo sy ny maro hafa. Fanadihadiana natao tamin'ireo namany delila kely efa voasambotra moa no nahafahana nahatratra ireto andian'olona manaraka ireto. Tratra teny amin'izy ireo ihany koa ny fitaovam-piadiana samihafa izay voamarina fa basi-panjakana ny ankamarony. Dia amin'izao fotoan'izao indray mbola mitohy ny azalambo ataony ny ato amin'ny gendarmerie zany mikasika ny fisamborana ireo manodidina azy dia misy 420 no efa voasambotra ary atolotra amin'ny fitsarana atoato. Ny faritra nanaovana ny fisamborana dia tsy vita ny tany amin'ny faritra tany amin'ny distrikta Anjorobe ihany fa hatrany amin'ny faritra Alaotra Mangoro, Betsiboka, any amin'ny faritra Bongolava dia nahitana ny ratsa mangaiky an'ireo olona nanao an'iny asa ratsy iny. Manaraka izany dia ireto aseho antsika ireto ny zavatra tratra tamin'ny delila kely sy ny firongony nandritry ny ampolo taonany nanaovany ny asa ratsy indrindrindrindra taty amin'ny faritra Anjorobe izay adidinay. Dia misy Kalaknikov zao reto misy Mars 36 dia basi-panjakana ary misy reto fusil de chasse sy reto fitaovam-piadiana misy zava-mipoaka mahery vaika ty izay ny miaramila ihany tokony hampiasa azy. Tapabolana teo izay no nahatrarana andian'olona misa 420 hafa izay voalaza ho niray tsokombakomba tamin'ny delila kely ihany koa. Ny 20 tamin'izy ireo efa nampidirina bonja raha toka afaka madiodio ny roa hafa. Nilaza ny zandarmarim-pirenena fa itoy ary tsy hitsahatra hatreo ny famahana ny tambazotra nataony delila kely. Tany Ambohibola kely Morarano Gara 420 km avaratry Moramangy delila kely no tratra. Voatifitra teo amin'ny feany izy ary nentina tany amin'ny hôpitaly saingy tsy tana intsony ny ainy andro vitsy lasa izay. Raha araka ny fanazavana ny zandarmarim-pirenena izay nanamafy fa tsy ny fofony ainy delila kely velively nandritra ny fisamborana azy.
Eo amin'ny taranja basketball kosa indray dia mbola any Rwanda miatrika ny basketball Africa League ny clubn'ny Gendarmerie pirenena GNBC nifanandrina tamin'ny Patriots Basketball Club izy ireo androany ekipa izay misolo tena ny Rwanda tery dia tery ny isa satria dia resy ny GNBC ny farina teo amin'ny isa 2-7 noho ny 7 ny lalao dia mbola misy ny lalao iray ho atao amin'ny alahady ifanandrina ny ekipa malagasy amin'ny Rivers Hoopers avy ao Nigeria. Tsy naomby indray ny ekipan'ny Gendarmerie pirenena tamin'ny lalao nifanandrianany tamin'ny Patriots Basketball Club ao anatin'ny lalao Basketball Africa League. Anatin'ny vondrona A no misy an'ny GNBC nisaraka teo amin'ny isa 2-7 no 7 ny ekipa rotonta resy ny ekipa malagasy. Tery dia tery ny isa tamin'ity lalao ity. Nitarika ny GNBC tany am-boalohany 5 minutes mbadika miandalana ny isa. Raz gets the ball back out and there's the three-point attempt and there's a foul that's been awarded there. You can just see that nanana ny hafainganam-pandeha ambony indrindra nandritran'ny lalao ielira Andriamampianina. Isa iray avy no ananan'ny GNBC sy ny Rivers Hoopers Basketball Club. Ankehitriny raha efa samy manana isa roa ny Patriots Basketball Club sy ny Union Sportive Monastirienne. Ireo ekipa efatra ireo no mivondrona ao amin'ny ekipa A. Nandrobaka ny championnat de Rwanda ny club Patriots Basketball Club ny taona 14 20 ary ny taona 20 faharesena faharoa an'ny GNBC ity androany ity. Resin'ny Union Sportive de Monastirienne tunisienne ny ekipa ny alatsinainy lasa teo amin'ny isa 13 no 19 no ny farana ny lalao. Mbola isy ny lalao iray farany amin'ny alahady izao iatrehan'ny GNBC ny ekipa nigériane Rivers Hoopers Basketball Club. Resin'ny Patriots Basketball Club tamin'ny isa 30 no 10 ity ekipa ifanandrina amin'ny Madagasikara amin'ny alahady ho avy izao ity. 20 left on the clock and Costa tries to barge his way through the defense. Is that he does pick up the foul? I thought that he was going to get a call against him on the charge, but have a look at this. He is a terror in the paint. He is Falano filohan'ny vondrona afrikany eo amin'ny taranja judo isy teny Randriana Solonyaiko fahatoroa amby 70 no azony Abakara Germaomi teratany Tchadiana kosa no nifanandrina tamin'ny Amita Fepto pitondrana efataona izy anomboka ny astany amin'ny fomba ofisialy amin'ny volana aogositra amin'ny lalao olimpika ao Tokyo araka ity vaovao manaraka ity. Lano filohan'ny fivondronana afrikany eo amin'ny taranja judo na ny UAG sy teny Randriana Solonyaiko. Lany tamin'ny vato 2-7 no 7 raika amin'ny 10 ireo komity mpifidy Abakar Germaomi teratany Tchadiana no nifanandrina taminy. Talata tamin'ny 7 orety Madagasikara no nivoaka tamin'ny fomba ofisialy ny valim-pifidianana. Tao amin'ny Hotel Princess tao Dakar no nanaovan'ny komity mpanatanteraka ny fifidianana. Efa taona ny fepto-pitondrana ovitainy. Izy teny malagasy faharoa hitondra sy tantana vondrona afrikana tao aoriany Amady filohan'ny Confédération afrikana ho an'ny baolina kitra nanomboka ny taona 17 hatramin'ny ity taona ity. Nisaotra manokana ny filohan Rajoelina sy ny ministry ny fanatanjahantena Tinoka Roberto izy teny tanatin'ny fandraisam-pitenenana nataony no nitsotra nomen'izy ireo talohan'ny nanatanterana an'ity fifidianana ity. Solombavam-bahoaka Pernas sy teny no sady filohan'ny Fédération Taranja Judo eto Madagasikara sy ny Komity Olimpika Malagasy. Andray ny toerany amin'ny fomba ofisialy izy amin'ny volana aogositra ho avy izao ao amin'ny lalao olimpika atao Tokyo. Mbola noho ny asany amin'ny mahafilohan'ny UAG kosa Big Sisoka mandra-pahatapitra io lalao io. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena mitony aliny talata 20 Mey ka hatramin'ny alarobia 7 Mey lasa teo ny fifandonana teo amin'ny Israel sy Palestiniana olona maro izay no efa lavo nandritra ity tsy fifankazahoana teo amin'ny firenena roa samihafa ity hatramin'ny nanombohan'ny esika tsy ambakan'izany ireo foto-dravitra sarava tao anatin'ny fifandonana nilaza i Frantsa fa tokony andray antanana ny fampitsarana ny ady ny eo anivon'ny firenena mikambana.
Alors que la tension entre Israël et le Hamas reste élevée. Tsy mbola niato hatreto ny fifandonana eo amin'ny Israely sy ny Palestina. Mbola nitohy hatrany ny hetsika fanafianana habakabaka ataon'ny Israeliana noho ny fandefasan'ny Palestina balafomanga nakany amin'ny faritra Israely. Tsy miandry andro mazava hatrany ireo mpanao hetsika fa manao latsakalina. Nandritry ny 9 andro nisian'ny fifandonana, nahatratra 730 izao ireo lavo. Tafiditra ao anatin'io salanisy io, ireo Palestiniana miisa 720. Ankoatr'ireo, nilaza ihany koa ny mpitandro ny filaminana Israeliana fa namono olona miisa 420 tao anatin'ny fifandonana. Nilaza ny avy amin'ny tafiky ny fanjakana jiosy fa tafiakatra hatramin'ny 703 ireo balafomanga nalefa tao Israely avy tao Gaza. Nitarika hetsika ny amin'ny tsy fankasitrahana ny toe-java-misy sy ho mariky ny firaisan-kina tamin'ny Gaza ny Palestiniana ny talata lasa teo. Manoloana izao tsy fileferan'ny rototo izao anefa, nanolo-kevitra ny mba ampitsara ny eo anivon'ny firenena mikambana ny ady eo amin'ny rotonta i Frantsa tamin'ny talata riva. Tokony apetraka amin'izay ny fitaovam-piadiana sy ny karazana ady rehetra raha ny nambarany. Efa marobe ireo foto-drafitrasa sy fananan'olon-tsotra rava vokatry ny ady. Azary lasa sorona amin'izao ihany koa ireo sivily tsy tafiditra ao anatin'ny raharaha. Hatreto anefa, mbola nanoina nafika ny Gaza ny fiara-manidina Israeliana raha ny nambarany AFP. Tsy milefitra ihany koa ny Palestina fa mamaly avy hatrany raha vantany vao misy hetsika ataony ankilany. Nanaitra ny mponina maro tao an-toerana izany. Hatreto aloha, mbola tsy hita izay vahaolana aingana ho aroso mba hampitsarana ny ady eo amin'ny rotonta. Et des médicaments y sont entrés. Dia iny ihany koa no hiampitatsika amin'ny meteo ho an'ny Rapitso. Ny mety ho toetry ny andro any Rapitso any amin'ny faritanina Antsiranana, faritra Diana sy Sava, ifandimby ny rahona sy ny masoandro, maripana ambony indrindra 7 degré Celsius hitoviany ireo faritra roa ireo, 2 degré Celsius avy kosa ny farany ambany. Ho an'ny faritra Iboeny, Melaky, Sofia, Betsiboka dia ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro, ahitana ny maripana farany ambony any Iboeny 3 degré Celsius, maripana farany ambany 2 degré Celsius any Melaky. Ho an'ny faritra Alotra Mangoro, Analanjoroa fary Atsinanana dia ho maloka ny andro ary izy ihany koa ny orana. Maripana farany ambany 20 degré Celsius any Analanjoroa, mandrina ny 20 ka hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripana farany ambany ho an'ny Alotra Mangoro Antsinanana. Ny maripana farany ambony kosa dia samy 20 degré Celsius avy. Ho an'ny eto afovoantany, ho an'ny faritra Analamanga, Vakinankaratra, Ritasy dia andrahoana ny andro. Ho an'ny Bongolava kosa dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro. Araka ny fanambarany meteo omaly dia ahitana fidina ny maripana farany ambony ho an'ny eto Analamanga. 20 degré Celsius ary ny maripana farany ambony ho an'ny Analamanga, 20 degré Celsius ny ambany indrindra. Vakinankaratra 20 degré Celsius ny ambony indrindra, 20 degré Celsius ny ambany. Itasy 14 degré Celsius ny maripana farany ambony ary 19 degré Celsius ny maripana farany ambany. Ho an'ny faritry Amoronmany, Matsatram-bony, Iorombe, Vadivavy-Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ho an'ny Vadivavy-Fitovinany sy Atsimo Atsinanana dia anorana ny andro. Ho an'ny Amoronmany sy Iorombe kosa dia ifandimby ny rahona sy masoandro raha toka andrahoana ny any Matsatram-bony any. Maripana farany ambony any amin'ireo faritra 5 ireo dia 14 degré Celsius. Ho an'ny Iorombe, Vadivavy-Fitovinany ary Atsimo Atsinanana, Matsatram-bony kosa 15 degré Celsius. Maripana farany ambany 18 degré Celsius ho an'ny Atsimo Atsinanana, Vadivavy-Fitovinany koa torak'izay, Iorombe 14 degré Celsius, Matsatram-bony 15 degré Celsius ary 12 degré Celsius ho an'ny Amoronmany, ny maripana farany ambany. Ho an'ny Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy dia ho tsara ny andro satria ifandimby ny rahona sy ny masoandro, afana ihany koa amin'ny ankapobeny ny andro. Maripana farany ambony 13 degré Celsius any Menabe, 14 degré Celsius kosa any Androy, ny maripana farany ambany.
Hisorana hatrany ianao tsy nisaraka taminay tato anatin'ny Le JT ary dia manome fotoananao indray aho any Rapitso. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, green and healthy home. Dimy amby roapolo taona ny ara-dalana sy ny kojakozanany moteranao hatramin'ny solobe oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Shamsoul manolotra anao ny Le JT. Maman Lisa, c'est l'heure. Pat Presto manolotra anao ny Le JT. Presto, maman kokoa. Beurre Montfleury manolotra anao ny Le JT. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique nanolotra anao teo ny Le JT. Kobaye, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobaye, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kobaye manolotra ho anao ny Le JT. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous a présenté Le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.